Manama fantokony amoan'ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny diditsy volana, ny lalana momba ny fanagazana ireo arena azo avy amin'ny tsirariny, ny pailalana ny maître Willy Razafinjatovo, ity pailalana ity dia nanambara fa fomba mahomby ahafahana miady amin'ny kolokolo sy ny fangalarana ny harem-pirenena izany. Atao izao ihany koa ny fanehokevitra izany pailalana izany. Hita izao amin'izao fotoana izao ary efa teny betsaka mihitsy ny tenako fa nanantena nefa tsy misy hatramin'izao ny président de la République dia nangataka hoe omena fahefana anao lalàna avy amin'ny parlementa. Nahazo zavatra hoe fa ela be izay a, dia nanantenatsika rehefa niteny foana ho aho hoe mba tokony araraotina izao zavatra izao a mba hahafahan'ny président mamoaka ilay lalàna momba ny hoe recouvrement des savoirs illicites, izany hoe azo ny fanjakana tao a amin'io lalàna zay tokony avoaka ny président de la République io a ny tonga dia mamehy manao saisie zany le fananana rehetrarehetra na vola io a na fanahana na trano ny tômôbila amin'ny volana angalarina avy ao amin'ny caisse de l'état avy amin'ny trafika sy ny rehetrarehetra ka tsika nefa ny malaza fa hoe miady mafy amin'ny trafika, miady mafy lindrindrindra amin'ny corruption, tsy misy antony io zavatra io raha tsy misy le olalàna io a fampitehorana sy fametrahana an'le hoe tsy maintsy azo aro tazomina zay rehetrarehetra manao mangalatra sy manao trafika, dia io zavatra nangalarina io mihitsy zany natao anina alohany ametrahana azy any amin'ny fonja mba tsy hahafahany hoe mivarotra sy mandefa an'le izy a atserona omenomeny potsiny any olona hahafahan'le izy. Ka noho izany a mavery koranany a ary mbola hatramin'izao dia ny hoe tokony ararina sy mihitsiny ary aingana mihitsy a ny président ary arotiny io a le fanaovana hoe légifération par voie d'ordonnance io fa tsy olalovina io zavatra io satria tsy fantatro misy zavatra matahorana ve no tsy atao io zavatra. Zay zavatra izay a dia natao hoan'ny olona rehetra eto amin'ny tany sy firenena fa tsy natokana ho tsilombavamboaka fotsiny satria hoe izay olona rehetra mandokodom-bola manao trafika manao zosoa dia azo ampiarina amin'ny lalàna io a, izany hoe zay rehetra zany mitrehetra fangalatra dia efa matahotra tsara zany hoe raha ohatra mangalatra io a ka ividy trano na ividy tômôbila tsara tarehy na zao betsaka dia tonga dia hitan'olona hoe naninona no nanankarena tapaka olo ity dia mazava zany fa hoe olona nangalatra io na zavatra tsy mety tao. Mety marina angambany, mety eritreritrika fa hoe mety misy hoe olona hoe niasa tsara ho fantatra foana hoe ny olona hoe nanao niasa marina fa fantatra ihany koa nanao ny zavatra sato tsy mety sy nangalatra. Za zany efa nametraka foana hatramin'izay angamba fa ndimy zao nefa nenina miresaka hoe tokony atao aingana io lalàna io satria fa araraotina mihitsy zany fa ifananan'ny président république hoe izay hoe fahefahan'ny mpanao parlementaire zay anao lalàna satria izay mihitsy hoa no fefetra ary farany indrindra hoe tokony anenjehana sy ametrahan'ilay olona hoe mpanao zavatra tsy mety a.